Manolotra ny arahaba tompoko. Taorian'ny rotsak'orana nandritra ny faran'ny herinandro teo dia hiverina hahazo vahana indray ny varatraza ato anatin'ny roa andro manaraka. Raha ny fironana mankany amin'ny herinandro kosa dia hihamalefaka izay varatraza izay amin'ny alakamisy ary tsy ho marin-toerana ny atmosfera manomboka amin'ny zoma ho avy izao. Araka izany dia miandrandra orana indray ho an'ny amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny amin'ny zoma. Mety hitatra hatraty amin'ny afovoan-tany iray manontolo aza moa izay indrindra indrindra ny takariva na ny alina. Ny maripana araka izany dia hisy fidinany ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana fa hiverina hiakatra any an-dalana izay manomboka amin'ny alakamisy ho avy izao. Ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia ny varatra aza no mamaritra ny toetry ny androntsika. Araka izany dia ho hita taratra eny foana ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, manomboka any Sambava hatrany amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana. Andrahona na Anjombona, mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara, miainga avy any Antalaha hatrany atsimo atsinanana. Ny orana malefaka na erikerika manify kosa dia mety ho hita taratra eny ihany ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiverina handrahona tsikelikely any amin'ny faritry Melaky, Menabe ary ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 14 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 22 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 36 degre na 37 degre mihitsy aza moa indraindray Ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, izany hoe manodidina Morondava, Malaimbandy ary Miandrivazo. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alarobia kosa indray ary dia mbola ny varatra aza hatrany aloha no mamaritra ny toetry ny andro. Araka izany dia azo orana somary miatoato ny morontsiraka atsinanana, miainga avy any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify indrindra ny vao maraina na ny takariva ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo an'ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahona tsikelikely amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina any amin'ny ilany andrefana ny faritr'i Bongolava manodidina ny Androvazo ary ny faritr'i Melaky. Raha mahakasika ny maripana indray tsy dia mbola misy fiovana misongadina aloha fa manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 22 hatramin'ny 35 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Menabe. Ny vinantoetry ny andro, ny alakamisy no hamaranantsika azy sahady. dia saika hihamaina aloha manerana ny Nosy, na izany na tsy izany aza dia mety mbola hahazo orana malefaka ihany ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Mety hahazo orana ihany koa indraindray ny manodidina ny faritra Atsinanana. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany amin'ny fiafaran'ny tolakandro any amin'ny atitaniny andrefan'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana indray dia tombanana hisy fiakarany tsikelikely izay maripana izay manomboka amin'ny alakamisy ho avy izao. Manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 28 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 20 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Anainka 36 degre eo hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Menabe. Dia izay indray ny vinantoetry ny androntsika ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.